Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, anio alakamisy faha 27 ny volana novambra 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho an dia hanambara aminareo an nofy an fampitandremana izany an izay nasehon'ny Fanahy Masina tamiko vao tsy ela izay. Satria tamin'ity volana ity ihany an, tamin'ny zoma faha-14 ny volana novambra izany an, tao anatin'ny nofy raha natory aho an, ny alina izany an, dia ny, izany hoe alakamisy hifoha ny zoma izany, fa efa maraina moa izany an, izay mahatonga anah miteny hoe zoma faha-14 izany an ny volana novambra. Ry havana, ny nofy an izay ambarako eto an dia fampitandremana, ny Tompo mihitsy an no te hampifoha antsika tsirairay avy mba hitandremanao an na iza na iza ianao, matoa ianao tafandalo eto an dia fampitandremana ho anao izay an, na koa afaka miteny amin'ny hafa ihany koa ianao an mba hampifoha ny hafa. Ry havana, mangataka aminao aloha zahako an hiara-hivavaka amiko hametraka izao fotoana izao eo anatrehan'ny Fanahy Masina. Hiara-hivavaka tsika tompoko. Jesosy Tompo ô, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao, ary Andriamanitra velona sy miteny Ianao. Tompo ô, misaotra satria mbola mampiseho zava-miafina aminay Ianao Jesosy a, ampitandremanao anay mba hifoha izahay Jesosy satria zava-doza tokoa no miandry anay raha ohatra ka tsy mankatò Anao izay. Mangataka aminao aho Jesosy, aoka Jesosy a, Ianao no hiteny amin'ny alalako. Aoka Tompo Ianao handrava ny asan'ny fahavalo rehetra. Ianao Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly dia handositra anareo izy. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefa ny hanafika anay dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia afo mandevona mandà ny fahavalo rehetra ka tsy mahakasika anay izany fa avelan-davaky ny helo izany entin'ny rivotra toy ny lavenona any an-davaky ny helo izany ka rakofy Jesosy a amin'ny ranao Jesosy izahako sy ny ankohonako Afeno Tompo ambany tana maherinao aho sy ny ankohonako. Mangataka aminao koa Jesosy a ho an zanakao eran-tany Jesosy a, rakofy ny ranao koa Tompo ny tsirairay avy. Ary mangataka aminao koa aho Fanahy Masina o, aoka anao no hiteny amin ny alalako satria fitaovana kely sy bitika ihany aho. Ka mitenena Fanahy Masina o, raiso ny contrôle ny tenako ka zay tianao ambara ihany no voambara. Aoka koa anao hanokatra ny masom-panahy tsirairay avy mba tena hifoha fa tsy hivazivazy ny amin'ny ara-panahiny satria mandalo ihany izay ity ary ho avy ny fotoana tsy maintsy hihaonanay aminao Jesosy a ary tsy ho afa-miala izahay raha ohatra ka manao vazivazy ny fanahinay. Ny voninahitra dia ho anao Jesosy a, misandrata Ray a, ambony indrindra satria Ianao ilay ambony indrindra, Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Fa izaho kosa Tompo ô dia hihena ambany dia ambany ka araka ny tenin'i Jaona mpanao batisa izay niteny hoe izaho tsy maintsy mihena fa ianao kosa dia tsy maintsy mitombo. Mitomboa Jesosy a, misandrata ianao eo anatrehan'ny zanakao eran-tany. Misaotra Tompo ô, ny voninahitra ho anao Ray malala. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teneniko teo dia nisy nofy izany nampahitany Fanahy Masina tamiko tamin'ny zoma efa atao hoe divaraina moa izany ny zoma faha 14 ny volana novambra, izany hoe vao tsy ela izany satria mbola tsy faran'ny volana izao isika. Ry havana, ny nofy dia fampitandremana, tena fampitandremana ny amin'ny fitafiana izany, fitafiana izay tsy mendrika eo anatrehan'ny Tompo. Na dia hoe vehivavy ara no nasehon'ny Fanahy Masina tamiko, dia aoka ho fantatrao fa ianareo lehilahy koa dia tsy afaka koa ianareo raha ohatra manao fitafiana tsy mendrika ihany koa eo anatrehan'ny Tompo. Ry havana, hamaky verset vitsy aloha zahako a, dia rehefa avy eo a, ambarako aminareo a ny amin'ilay nofy nasehon'ny Tompo tamiko. Satria ireo verset izay hovakiako rehefa avy eo a, dia manamafy a ny amin'ny fampitandremana izay a ho ambarako eto amin'ilay nofy nasehon'ny Fanahy Masina tamiko. Ao amin'ny bokin'ny Salamo, Salamo voalohany, Andininy fahefatra aloha no vakiko. Vakiko ny teny aminy anaran' i Jesosy Tompo. Tsy mba toy izany kosa ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Amen. Ry havana, eto izany manambara ny amin'ny ratsy fanahy. Manambara ny tenin'Andriamanitra hoe tsy mba toy izany kosa ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Amen. Ito tenin'Andriamanitra ito ato amin'ny Salamo ito dia manambara ny amin'ny marina sy ny ratsy fanahy izany. Ary ny ratsy fanahy dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto hoe toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Amen. Ry havana tazomy tsara izay teny izay hoe toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Fa ho fantatrao izany rehefa tonga ilay nofy rehefa avy eo, rehefa ambarako rehefa avy eo. Dia misy tenin'Andriamanitra koa ao amin'ny Isaia. Isaia toko fahavalo amby telopolo, andininy faha 18. Isaia toko fahavalo amby telopolo, andininy faha 18. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa tsy mba mahasaotra anao ny fitoeran'ny maty, tsy mba mahadera anao ny fahafatesana, fa izay midina any an-davaka dia tsy mahazo manantena ny fahamarinanao intsony. Amen. Ry havana, eto izany tena Andriamanitra dia manambara ny amin'ny hoe tsy mba mahasaotra an'Andriamanitra izany ny fitoeran'ny maty. Ry havana, ny fitoeran'ny maty dia any fahaverezana izany tompoko, any fahaverezana izany. Dia eo ihany koa ny teny teny ao ambany hoe tsy mba mahadera anao ny fahafatesana. Amen. Ry havana, tsy afaka midera an'Andriamanitra intsony ny any amin'ny fahafatesana rehefa maty izany. Dia ny tohin'ny tenin'Andriamanitra koa eto dia hoe, ary izay midina any an-davaka dia tsy mahazo manantena ny fahamarinanao intsony. Amen. Averiko indray mpandeha io teny io. Ary izay midina any an-davaka dia tsy mahazo manantena ny fahamarinanao intsony. Amen. Ry havana, izay midina, hoy ny tenin'Andriamanitra eto, izay midina any an-davaka dia tsy mahazo manantena ny fahamarinanao intsony. Amen. Ry havana, tsy afaka manantena intsony ny fahamarinan'Andriamanitra izay olona midina any an-davaka. Izay olona maty izany an, midina any an-davaka. Any an-davaka dia any amin'ny fiainan-tsy hita izany, any amin'ny fahaverezana izany. Ary koa any amin'ny fitoeran'ny maty izany. Ry havana tonga dia ambarako a ilay nofy izay nasehon'ny Tompo tamiko. Ny nofy izay hitako a nasehon'ny Fanahin'ny Tompo tamiko a dia nahita aho izany tao anatin'ny nofy a vehivavy anankiray. Io vehivavy io a dia hitako izany hoe midina tahaka ny amin'ny hoe tendrombohitra, tahaka ny amin'ny tendrombohitra hoy aho a. Ilay toerana misy anazy a, hitako izany a ilay toerana io an, ary koa zany ilay tendrombohitra an, ohatrana tendrombohitra azafady an, dia maizina be zany, maizina. Dia ilay vehivavy izany an, izy an, efa eny ambanimbany, ataoko hoe eny amin'ny tohatra fahatelo farany ambany izany. Satria nony efa nijery tsara ako a, dia ohatrany hoe misy tohatra mihitsy izany a ilay izy a idinany. Izay izany a no fampahafantaran'ny Fanahy Masina izany tao anatin'ilay nofy a. Hitako izany ohatrany hoe misy marika hitanareo ohatran'ireny tohatra ireny izany a, eny ambanimbany, eny ambanimbany izany a, ohatrany hoe tohatra anankitelo angambany izy io raha be indrindra izany. Dia ilay ramatoa izany, ilay vehivavy io izany a, izy midina Ny fitafiany an, manao akanjo, manao robe an, manara-batana dia misokatra ny ery ambany izany, izany ohatran'ny hoe mivelatra izany ny ery ambany. Izany hoe araka ny fitenin'olona dia atao hoe ny anaran'izy ireny hoe akanjo sirène izany. Akanjo zazavavindrano izany. Satria ilay izy an, manao paozy manaraka ny paozin'ny vatana izany ilay akanjo. Ny lokon'ilay fitafiany izany an, dia mena izany an no lokony ilay izy. Dia ilay akanjo izany an, manaraka ny vatany. Dia eo akaikin'ny lohalikany eo eo an, malalaka kely izany an ilay akanjo izany an, mandrapatonga eny ambany izany. amin'ny akaikin'ny tongony izany. Ry havana, hitako io vehivavy io an, midina an'ilay tohatra an, eny ambanimbany izany hoy aho an, efa ho eny ambany izany hoy aho an, anatin'ny haizina, ary ny tarehany an, dia ohatran'ny hoe tsy mahatsapa akory ny zavatra izay miandry azy izy tompoko. Tsy tsapany akory ny zava-doza miandry azy. Izy an dia mamindra, hitako mihitsy izy hoe mamindra zany, midina amin'ilay tohatra izany. Efa eny amin'ny ho farany ambany izany. Dia nony tonga teo amin'ny tohatra faharoa teo eo ilay ramatoa dia tonga dia lasa toy ny lavenona gris maizina izany. Dia nanidina izany ilay lavenona, tena hoe tonga dia nanidina toy ny lavenona izany ilay olona hitako nidina teo izany. Tonga dia lasa toy ny lavenona gris maizina ilay vehivavy. Ary nanidina ohatran'ny nisy rivotra nitsoka izany ilay lavenona, ilay lavenona. Gris izany sady maizina be ny lokony ilay izy. Ry havana, tonga dia tsy hita tampoka teo ilay vehivavy. Nefa ny fahitako azy dia olona tia manamboatra tena, olona tia mikarakara tena na ny volony ara, hitako hoe ohatran'ny hoe afatotrany avy ao aoriana. Ary hitako ihany koa ny tarehany ry havana, tandremo ny fitafian'ny fahavalo. Tandremo ny zavatra ampiasain'ny fahavalo. Fa ny fiainan-tsy hita no miandry antsika raha mbola mampiasa an'ireny isika. Na vehivavy ianao na lehilahy ianao. Tsy afaka hiteny mihitsy aho hoe iza ilay vehivavy. Ny Fanahy Masina no mahalala. Ray amin'ny olona anankiroa nampahitan'ny Fanahy Masina ahy izany vehivavy izany. Ry havana, ohatran'ny hoe olona tsotra be, olona mpivavaka, olona malefaka, nefany an'i Satana, an'i Losifera. Ry havana, mila mitandrina isika tompoko, mila mitandrina isika tompoko. Mila mitandrina isika. Aoka isika tena hiova hiala amin'ny zavatry ny fahavalo, dia ny Jezebela izany. Na vehivavy ianao na lehilahy ianao. Ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina teo ao amin'ny Salamo voalohany dia manambara mihitsy eo amin'ny andininy fahefatra hoe, Hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny teny, Tsy mba toy izany kosa ny ratsy fanahy, fa toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Amen. Ry havana, toy ny akofa aelin'ny rivotra izy. Toy ny akofa nanidina nentin'ny rivotra ilay ramatoa. Dia toy ny lavenona mihitsy ny lokony ary tena hoe nanidina tsy hita tampoka teo ilay vehivavy. Satria midina ho any amin'ny fiainan-tsy hita izy. Izay ilay novakiantsika teo tompoko tao amin'ny bokin'i Isaia. Nidina ho any amin'ny fiainan-tsy hita izy, nampahafantarin'ny Fanahy Masina. Nidina ho any amin'ny fiainan-tsy hita. Izany hoe io olona ambarako io dia nidina ho any amin'ny fiainan-tsy hita. Misy olona anie tompoko mbola velona nefa ny fanahiny any amin'ny fiainan-tsy hita e! Voafatotra any amin'ny fiainan-tsy hita, amin'ny fitafiana izay anaovany na koa izay zavatra ampiasainy na koa ny amin'ny fomba fiainany, na lehilahy ianao na vehivavy ianao, raha mbola misy any fahavalo ny fiainanao sy ny mombamomba anao dia any amin'ny helo ny fanahinao. Mila mitandrina isika tompoko. Izay ilay tenin'Andriamanitra ato bokin'i Isaia, toko fahavalo amby 30 andininy fahavalo 18. Izay vaky toy izao ny Jesosy Tompo averiko indray mpandeha hoe, Fa tsy mba mahasaotra anao ny fitoeran'ny maty, tsy mba mahadera anao ny fahafatesana, ary izay midina any an-davaka dia tsy mahazo manantena ny fahamarinanao intsony. Amen. Ry havana, zava-doza rehefa very any amin'ny fitoeran'ny maty ny olona anankiray dia tsy mahasaotra an'Andriamanitra intsony, any dia fijaliana mahamay ny any, fitomaniana ny any, ary ny kankana dia tsy mety maty, ary ny afo tsy azo vonoina. Any no misy ny fikotroha-nify, ny Tompo mihitsy no niteny izany ato anaty Baiboly. Misy tompoko ny helo, misy ny helo. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto fa hoe tsy mba mahadera anao ny fahafatesana. Ary koa, ary izay midina any an-davaka tsy mahazo manantena ny fahamarinanao intsony. Amen. Ry havana rehefa very dia very. Rehefa midina any fiainan-tsy hita ny fanahy iray, rehefa very ihany dia tsy afaka manantena intsony ny fahamarinan'Andriamanitra. Tsy afaka manantena intsony. Dieny mbola velona isika tompoko no manana fanantenana. Ny maty tsy hisy intsony. Eo alohantsika ny fiainana sy ny fahafatesana, anjarantsika ny misafidy. Ok ianao handray tena Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Detornomia, toko fahatelopolo andivy fahasivy ambinifolo. Hovakiko ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo amaranako azy. Deotornomia Deoteronomia, toko fahatelopolo, andininy faha 19. Miala tsiny fa diso ny fanononako an'ilay hoe Deoteronomia, sarosarotra amiko mihitsy manonona an'izy io. Vakintsika ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo, andininy faha 19. Miantso ny lanitra sy ny tany aho anio ho vavolombelona aminareo, fa efa nataoko teo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana, ary ny fitahiana sy ny fanozonana. Koa mifidiana ny fiainana mba ho velona ianao sy ny taranakao. Amen. Ry havana, miantso antsika Andriamanitra anio, miantso antsika Andriamanitra anio. Efa nataon'Andriamanitra eo alohantsika zanak'olombelona tsirairay avy ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanozonana. Ry havana, mifidiana ny fiainana, hoy ny tenin'Andriamanitra eto, mba ho velona ianao sy ny taranakao raha manan-taranaka ianao. Amen. Ry havana, mifidiana ny fiainana. Mba ho velona ianao. Raha tsy misy taranaka moa ianao dia ianao izany no voatonona eto. Ianao irery. Fa raha misy taranaka ianao dia mba miampy koa ny taranakao mba ho velona ianao sy ny taranakao. Fidio tompoko ny fiainana dia mbola misy ny famindrampon'ny Tompo. Fa misy ny helo. Misy ny helo. Ry havana izay ny fampitandreman'ny Fanahy Masina anio a, ka oka isika hifoha fa zava-doza ny helo tompoko zava-doza. Raha teo amin'ny toerako ianao nahita an'ilay ramatoa tampotampoka teo dia nanjavona ry havana mahatonga saina izany. Mahatonga saina izany. Toy ny akofa isika. Mandalo sy mihelina isika ety. Aiza no hiafarantsika? Aiza ny hiafarantsika? Mahereza tompoko dia mbola misy ny fotoana mifohaza. Aza atao sangisangy ny mandrakizainao. Tia anao Jesosy, tia ahy Jesosy. Voninahitra anie ho Azy irery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen. Veloma tompoko.